Itel manolotra ho anao ny logité. Itel série S16 selfie ia ho antsika rehetra tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Pantsoa mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ny savony nosy no savony tena fampiasan'ny dokotera sy ny mpampivelona satria ny savony nosy no tena savony. Savony nosy manolotra ho anao ny logité. Roapoltaonany kolokoloana ny zanatsika. Pâte à pain manolotra ho anao ny logité. Efa eninjato ariary zao singa iray Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez Le CNAM vous présente logité. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Ny dentifrice en champ manolotra anao ny logité. Dentifrice en champ, nif salam, fiainana salam, amin'ny vidiny arivo ariary. Paperline, le choix de votre succès. Miarabanao tonga soa atao anatin'izao fampalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dreamina izao ary dia faly mitsidika ny tokantrano manasanao ahatra hijeratra amin'ny farany ny logité amin'ity androany ity maro isan-karazany ireo vaovao izay no manisampana fampalam-baovao atolotra anao. Ny antso ireo tia tandrazana tsy hanatrika ny fanokanana ny lapan'ny Manjakamiadana sy ireo foto-drafitrasa vaovao anatin'ny rovana Antananarivo ny fikambanan'ireo andriana eto Imerina androany fitokanana izay ho atao ho amin'ny zoma ho avy izao antony izay raha ny fanzavan'izy ireo ny tsy fanajana ny sotoavina sy ny kolotsaina ary ny vaka malagasy teo ampanarenana ny rovana Antananarivo mitaky ny analana ny Colisée Romana ao anatin'izay rova izay izy ireo raha ny fanambaran'ny fikambanan'andriana eto Imerina ary tafaresaka tamin'izy ireo indrindra androany i Pierre Dina Razafindramanana eo amin'ny rindran-tsary ny Anja Rakotondrainy. Nanamafy indray ny tsy fankatoavany fanovana natao tao amin'ny rovana Antananarivo ireo fikambanam-ben'ny andriana eto Imerina androany ka ny antso ireo tia tanindrazana rehetra tsy hanatrika ny fanokanana ireo foto-drafitrasa ao amin'ny rova izay ho tanterahan'ny fitondram-panjakana amin'ny zoma ho avy izao. Fiombonam-be ny mpanjaka eto Madagasikara. Ny mpanjaka Andriana Rabaruela lehibe ny fiombonam-be ny fianakaviam-ben'ny andriana Merina sy lehibe ny fiombonam-be ny mpanjaka eto Madagasikara. Tsekena ny fanotana fady sy ny tsy fanajana, ny asina, sy ny sotoavina, ny vakoka rakitry ny ela, ary ny fitokanana Colisée Romana ao anaty rova Antananarivo. Tsy mety koa ny manao fitokanana amin'ny maizim-bolana na volana midina. Ka aoka ifampilaza ny tia tanindrazana rehetra mba tsy hanatrika fitokanana Colisée Romana na hafa ao anatin'ny rovana Antananarivo toerana masina saotratry ny ozona ao. Ny tany manana ny asiny, ny vohitra manana ny fadiny, tany masina Madagasikara. Tsy nisy fanajana ny vakoka sy maizy azy ny rovana Antananarivo no ny fisiana Colisée Romana sy ny fanovana nentina tamin'ireo foto-drafitrasa hafa hoy ny nambara ny filohan'ny fikambanam-ben'ny andriana androany. Ireo izay nanova tanteraka ny endriny rovana Antananarivo ka angatahan'izy ireo ny analana aingana ny Colisée Romana sy ny asa fanamboarana natao tao amin'ny rova. Ny mpitondra dia mandalo dia miserana. Fa ny asin'ny rovana Antananarivo tahaka ny asin'ny toerana masina manerana Madagasikara dia tsy maintsy hajaina. Ka ny mpitondra dia mandalo dia miserana fa ny Colisée Romana lazaina kianja Masandro dia tsy maintsy hesorina eo amin'ny rovana Antananarivo satria tena fanotana fady, tsy fanajana ny asina, tsy fanajana ny sotoavina malagasy, sotoavina Merina, sotoavina andriana, ary tsy fanajana ny vakoka rakitry ny ela.
tamin'ny andro ny mpanjaka Andrianjaka taona 1900 zany efa 300 mahery efa-jato taona mahery no siny vakoka rakitry ny elo io ary tsy tokony hovaina sanatrian'izany ve ikena ve asiana Colisée Romane any amin'ny rovana Ambohimanga na hoe any amin'ny rovany ampanjaka ny Vohipeno na any amin'ny Antakarana sanatria tsy mety zany ka dia tsy maintsy esorina io Colisée Romane ao anaty rova-Tananarivo. Vao nanomboka ny asa fanamboarana no efa nanao fanambarana matetika ny fikambanana Andriana eto Imerina ny toetrany anefa ny fanatanterana ny asa atao amin'ny rovana Antananarivo. Ny fiombonam-ben'ny ampanjaka eto Madagasikara dia efa nilaza miaraka tamin'ny fianakaviam-ben'ny Andriana eto Imerina fa izay rehetra mpitondra politika ny fandimby ka nanotafady tao amin'ny rovana Antananarivo dia niongana avokoa koa dia atsipony teny ho an'ny manam-panahy atsipony teny ho an'ny olona manana eritreritra hoe mba jereo ihany ny zavatra atao fa zay dia miteny rehefa misy zavatra mety ary miteny koa zay rehefa misy zavatra tsy mety tahaka ny tenenanay ny joronay fiarovana amin'ny vahoaka n'Ambotrimanjaka tamin'ny hoe tsy mety ny fanaovana building eny ampovoan'ny tanimarina Ambotrimanjaka. Ny tendrombohitra dia natao hipetrahana, ny kianja dia natao aty ambany toerana, ny kianja nisy dia teo Andohalomasina sy hitany kianja teny Mahamasina, ny tanimbary natao ambolena vary. Amin'ny zoma ho avy izao no iroso amin'ny fitokanana ny lapan'ny Manjakamiadana sy ny lapabesakana ny fitondram-panjakana malagasy araka ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena omaly teny Ambohitsirohatra. Anisan'ireo tsy nahazo fanasana ny filohan'ny fikambanana Andriana eto Imerina raha araka ny fanazavana tamin'ity androany ity. Fanandefa fampitam-baovao amin'ny famerenan'ny Frantsa ny singa fampiaingona ny tatao-piandrianan'ny mpanjaka vavy Ranavala fahatelo amin'ny Repoblikan'i Madagasikara ny maso ivon'ny Frantsa miasa sy moneto mifangaroaro ny asain'ny mponina manoloana ny vaovao izay mivoaka satria sarotra ho azy ireo tokoa ny manavaka ilay vakoka izay hotsenaina amin'ny alakamisy izao. Tsikaritra fa toa misy finiavana anararoatra izay fifamaofona izay mitondra ny fanazavana misimisy kokoa ity sary manaraka ity. Taoriny ny fanambarana mihezinezina nataon'ny filohan'ny Rajoelina teny Ambohitsirohatra ny talata hariva teo ny famaofao ny fomba nandraisan'ny olona ilay vaovao mizara ny hevitr'izy ireo raha nanontaniana misy ireo izay tsy naharaka mihitsy ity vaovao ity. Vakoka malagasy aho averin'ny fitondrana frantsay eto Madagasikara. Tena tsy fantatro. Vakoka malagasy tena tsy haiko. Tonga azo ampelantanan'ny frantsay zany dia hoe ny malagasy efa resy dia tsisy tsony ny fampanjaka dia nalaina izy io. Tra ve ilay vakoka malagasy naverin'ny fitondrana frantsay eto Madagasikara? Tsy fantako. Araka ny tenin'ny fanomezan'ny filoha frantsay Emmanuel Macron sy ny filoha malagasy Andry Rajoelina dia averin'ny Frantsa ny Madagasikara araka ny fanarahana nosoniavin'ny tandrotonta ny singa fampiaingona nandravaka ny tafo boribory ny tatao-piandrianan'ny mpanjakavavy Ranavala fahatelo hoy ny fanambarana navoaka ny masovoen'ny Frantsa. Nisy ampaham-baovao tsy niantefa tsara tany amin'ny mponina nefa ny fanambarana natao ny talata teo. Fantatrareo hoe inona le vakoka ho tonga aty Madagasikara? Le satroboninahitra ny mpanjaka taloha, Ranavala fahatelo. Fantatrareo hoe inona ilay vakoka malagasy ho averin'ny fanjakana frantsay eto Madagasikara? Le satroboninahitra. Tsy dia haiko aloha ny endriny fa haiko tamin'ny vaovao fotsiny le izy. Fantatrao hoe inona le vakoka ho tonga amin'ny rapitra tsenaina? Tena ohatrany hoe tsy haiko fa ohatrany hoe satroboninahitra zany no avy nentin'ny filoham-pirenena avy any ivelany dia rapitra no tonga. Ny couronne ny Ranavala sy fantako. Le amin'ny loha. Le vakoka ho tonga eto Madagasikara ho tsenaina rapitra? Le sazoka mpandraka.
eo aloha tsy tadidiko nampandraky tsy mpandraky. Ara-tantara naranty taon'ny mozean'ny armée française nanomboka tamin'ny taona 1690 ity vakoka ity. Vakoka izay vita amin'ny metaly mivolombolamena sy vilory ary manana endrika tatao. Ka teo ambanin'izany ny mpanjaka vavy Ranavalona voalohany sy Ranavalona fahatelo no niresaka tamin'ny vahoaka nandritry ny lanonandehibe antsoina hoe kabary miezinezina, hoy ny fampitam-baovao avy amin'ny masovoan'ny Frantsa. Tafiditra ao anaty dingana famerenana io fananany ara-kolontsainy io eto Madagasikara ny fifanarahan'ny firenena roa tonta izay mariky ny tantara malagasy. Hatreto fifanarahana fampindramana iray vakoka mandritry ny 5 taona ihany izay ivadika amina famerenana tanteraka no mipetraka. Mbola tsy maintsy mamoaka lalàna mampamerina io vakoka io i Frantsa, hoy ireo mpanao gazety ny RFI. Manome toky anefa i Frantsa fa hanafaingana ny fepotona fanatanterahana ny fomba mialohan'ny fahafahana manao ny famindram-pananana an'ity tatao-piandrianana ity amin'ny Madagasikara raha ny fanambarany ny masovo i Frantsa iatrany. Ny alakamisy izao no andrasana higadona eto Madagasikara io vakoka io ary apetraka eny amin'ny rova n'Antananarivo. Niakatra fitsarana androany teo anivon'ny fitsarana ady maika ny raharaha mikasika ny Colisée eo anivon'ny rova n'Antananarivo. Fikambanana miisa 12 no nitory ny fitondram-panjakana malagasy mahakasika ny asa fanamboarana sy fanitarana ny ao amin'ny kianja masoandro, eo ihany koa ny anafoanana ny lanonam-pitokanana ny Colisée amin'ny zoma ho avy izao. Ny laza ho tsy maefa hitsara ny raharaha nefa ity fitsarana ity mitohy kosa ny ady ho an'ireo mpitory izay ivondronana fikambanana ireo. Fenoaja Ariana sy Stefan Rakotomalala no mitatitra indray izay vaovao izay. Tamin'ny folora no nanomboka ny raharam-pitsarana ifanandrinan'ireo fikambanana 12 eto Imerina sy ny fanjakana malagasy sy loin'ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina tena. Nambaran'ny sekretera jeneral'ity ministera ity nandritra ny fandraisam-pitenenany fa harem-pirenena ho an'ny Madagasikara iray manontolo ny rova fa tsy an'ny foko iray Imerina fotsiny ihany. Mananjo ny kitika ny anaty rova noho izany ny fanjakana ho iantrana izy ireo raha toa ka hanao fanavaozana moderna. Mitaky ny anafoanana ny fitokanana amin'ny zoma izao ireo fikambanana ireo miaraka amin'ny fiarahamonim-pirenena. Ka ny fampiatona ny asa fanorenana rehetra eny amin'ny anaty rova sy ny fanokanana ny kianja masoandro izay kasain'ny fanjakana tao raha amin'ny zoma izao. Teto amin'ny fitsarana ady faran'izay maika moa izay nandeha satria ilay raharaha efa rafakapitsy efa tongotra. Ilay mpangataka moa izany dia ireo fikambanana 12 izay efa nametraka ihany fangatahana teny amin'ny Conseil d'État fanafoanana ny permis de construire nananganana ny kianja masoandro io. Ho fanajana ny fangatahana nataon'izy ireo tokony ampiatona aloha ny lanonam-panokafana kasaina ho atao amin'ny zoma 4 novambra ho avy izao. Nambarany avy amin'ny ministera fa misy ny tsy fahaiza-manao indreo mpitondry tamin'ny volana jona no fantatra fa ho atsangana ny Colisée anefa izao ve hoy izy ireo vao manakana ny asa fanamboarana ireto mpitondry ireto ny asa azy efa vita. Nanamafy anefa ny avy amin'ny mpitondry fa nisy ny fandefasana antontan-taratasy tany amin'ny filakevim-panjakana tamin'ny volana jona. Fanajan'ny rafi-pitsarana no anton'izao. Ao mivovona ny taranaka ny Andriamanjaka eto Imerina. Dia ireo ilay anisan'ilay 12 nanao ilay fitoriana nalefa tany amin'ny Conseil d'État tany 20 jona. Izay zany mbola miandra ny fahavalo tenin'ny Conseil d'État dia nalefa ny aty mireferé moa izao satria hoe maika be ilay namaika azy misy urgence izy. Misy ilay fikasana hitokana amin'ny zoma ka diso ilay lazain'ny fanjakana teo tsy misy urgence zany ko. Izay aza olon-tsotra fa manalo urgence zany. Tsy maefa hitsara ny raharaha nefa ny fitsarana araka ny valim-pitsarana navoakan'izy ireo ny tolakandro teo. Mbola mitohy ny tolona ho an'ireto fikambanana ireto. Ankoatra izay, manameloka hatrany fandoroana ny rova 20 taona lasa izay ireo fikambanana mivondrona ao amin'ny vovonana ivondrona taranak'Andriamanjaka eto Imerina. Ady iray manaraka ihany koa ny fanafoanana ny fananganana trano fivoahana ao amin'ny tanin'ny rova Manjakamiadana izay endrika fanimbazimbana ny toerana araka ny fanazavana hatrany.
Any ivelany kosa indray any États-Unis tery de tery ny isa ho an'ny vato azony Joe Biden sy Donald Trump raha ny antotanisa vonjimaiky ny tolakandro teo tsy mbola azo amaritana ny valim-pifidianana filoham-pirenena any États-Unis aloha ireo vato vonjimaiky izay nomeny ireo mpifidy vaventy ireo ka efa voaangona isan'ireo iankina ny valim-pifidianana ny vato ao Pennsylvanie, ny ao Michigan, ny ao Wisconsin ary ny ao Georgia ihany koa mitarika vonjimaiky aloha i Joe Biden ary ankilan'izay dia efa nanao fanambarana mikasika ny fandreseny ao anatin'ity fifidianana ity ny filoha amerikana Donald Trump ary dia nambarany ihany koa fa feno osika izay valim-pifidianana izay handeha arahana indray ny andindiny. Tsy mbola voafaritra loatra eto ny mpandresy ao anatin'ny fifidianana filoham-pirenena tanterahana any États-Unis. Olona maromaro vitsivitsy ireo fanjakana sy nahazoana vokatra. Tery de tery kosa nefa ny elanelana eo amin'ny vatondreo mpividy vaventy azondreo kandida roa lehibe ahitana ny Joe Biden sy Donald Trump. Mila mahazo vato 700 amin'ny alalan'ireo mpifidy lehibe izay ho filoha hitondra ny États-Unis raha ny antotanisa tamin'ny 9 ariva teo teto Madagasikara dia mbola mitarika vonjimaiky Joe Biden izay nahazo vato 830 miloko manga amin'ny sary. I Donald Trump kosa 370 miloko mena. Azo eritreretina ny mbola hitsimbadian'ny antotanisa ireo satria hatramin'ny orana noratana dia tsy mbola nahazoana vokatra feno ny ao Pennsylvanie, ny ao Michigan, ny ao Wisconsin sy ny any Georgia. Ireo fanjakana efatra ireo izay azo lazaina fa anapa-kevitra ny vato azo ny iray amin'ny Joe Biden sy Donald Trump. Raha ny fandiniana nataondreo manampahaizana momba ny fifidianana ao États-Unis anefa dia mety azo eritreretina ny anjakazakany Donald Trump amin'ny ankamaroany ireo fanjakana efatra ireo. Mbola vonjimaiky mazava ho azy ity antotanisa ity saingy ora maromaro izay no efa nanao fanambarana mikasika ny fandreseny sahady i Donald Trump izay nilaza ihany koa fa misy osika ity latsabato ity. Ankilan'io dia feno fatokisa-tena ihany koa ny fandraisam-pitenenana nataon'i Joe Biden izay nanome antoka ny mpanohana ny antoko demokraty izay niantso amin'ny faharetana ary nilaza fa tsy anjarana i Donald Trump ny manambara hoe iza no naresy miankina amin'ny fanapa-kevitry ny vahoaka Amerikanina. Vahoaka Amerikana manodidina ny 200 tapitrisa no nandray anjara tamin'izay latsabato ny tanterana omaly 3 novambra 2020 izay. Roso amin'ny fanitsina ny lisy-pifidiana vonjimaiky ao an'ireo mpifidy vaventy handray anjara amin'ny fifidianana lolona izay ho tanterana amin'ny volana desambra ny eo anivon'ny seni izay tsy maintsy ho faranana amin'ny faraky 12 novambra ho avy izao. Hangatany ity vomera maleo tena misahana ny fifidiana ity ny sy ny fiara-miasa akaiky eo amin'ireo mpiray ombinantoka isan-tsokajiny ary ho fanatsarana tanteraka io lisy-pifidianana io dia asaina tanteraka ny fiara-miasa sy ampirisina ny fiara-miasa miaraka amin'ny fitondram-panjakana raha ny fanazavan'izy ireo. Aina Rabarso sy Rivonirina Tekaleo. Rehefa vita ny atsapaka nahitana ny lalan'ireo lisitry ny kandida mpirotsaka ho fidiana loholona ny herinandro teo tao anaty bileta tokana. Fotoana vitsy ihany koa sisa no anomanana ny lisy-pifidianana andraisan'ireo mpifidy vaventy anjara amin'izany fifidianana izany izay tsy maintsy faranana ny 12 novambra ho avy izao. Miroso amin'ny fanitsina tokony atao amin'izany amin'izao fotoana ny eo anivon'ny seni ka araka ny tatitra voaray androany dia nisy tranga 500 no efa nitondrana fanitsina. Dia fotoana vitsy ihany koa sisa no ananana ahafahana manitsy ny lisy-pifidianana vonjimaiky eo ampelantanana satria ny faharaiky 12 ny volana novambra no tsy maintsy faranana tanteraka zany ny lisitry le mpifidy vaventy zay andray anjara amin'ny fifidianana dia miondrika ao anatin'izay ihany koa zany ny seni amin'izao fotoana izao mijery ny fanitsina tokony atao anatin'ny lisitra. Raha ny androany zany taremarika eo ampelantanana dia nisy tranga 520 sy 200 zany no efa nitondrana fanitsina reny moa zany dia miangy amin'ireo le didy avy any amin'ny fitsarana eo zany ny are avy amin'ny filakevim-panjakana noho ny fangatahana didy fandravana
tonga teo ampelantanany ny filakevim-panjakana dia eo ihany koa ny jugement ny didy zany navoaka ny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana ho an'ireo le fahabanga-toerana no ny antony samihafa mahakasika reo le mpifidy vaventy ireo. Tsy miala amin'ny mahatompony andraikitra misahana ny fifidianana azy ny seni hoy ny filompitantana ity vao miera ity fa mba ho fanatsarana tanteraka ny lisy mpifidianan'ireo mpifidy vaventy dia miantso ireo mpiara-mombonantoka rehetra izy ireo hiara-misalahana tanteraka izany. Anisan'izany ny fiarahamonim-pirenena, ireo antoko politika, ny vahoaka mpifidy ary ny fitondram-panjakana. Tsy miala amin'ny mahatompona andraikitra azy ny seni fa tompona andraikitra koa eo anilany ireo mpiara-mombonantoka rehetrarehetra. Ary mba ho fanatsarana tanteraka izany lisitra izany dia tokony misy fanapahan-kevitra ho raisy ny mpitondra fanjakana mba ho tantanana amin'ny fenitra tsaratsara kokoa ny lisy mpifidianana. Fe raha mikasika ny lisy mpifidianana fotsiny dia manana andraikitra ao ny seni ny fiarahamonim-pirenena, ny vahoaka mpifidy, ny antoko politika ary ny fitondram-panjakana. Ka raha misy ny tsy tomombana tompoko dia miara tompona andraikitra itsika rehetrarehetra. Tsy hivina trano fa ny 12 Desambra 2024 no hanatanterana ny fifidianana loholona eto Madagasikara. Ireo mpifidy vaventy toa ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina ny tanàna no handray anjara amin'ny fifidianana izay vao afidim-bahoaka tamin'ny 17 Novambra 2024. Marina ihany koa fa ny volana Febroary 2024 no mifarana ny fiapitoam-piasany anteny mirandoolona. Voasambotry ny polisy avy eo anivon'ny sampana Adieloka Bevava sakelika faefatra ireo andian-jiolahy miisa 4 izay nikasa anafika cash point teny namontana ny 2 Novambra lasa teo na ray vaovao avy amin'ny olona tsara sitrapo izy ireo ka ny roso avy hatrany tao anatin'ny fisafona ary teny an-toerana nanatanterana izay ny efatra tamin'ireo no tratra ny androtro ihany ny ampitsony kosa no nahazona ny roa hafa tratra teny amin'ireo jiolahy ireo ny basy sy ny bala maromaro. Cash point iray no saika lasibatra ireo andian-jiolahy ny faharoa ny volana Novambra lasa teo teny amin'ny tsena ny namontana. Tonga teny an-toerana avy hatrany ny polisy avy amin'ny sakana Eloka Bevava sakelika faefatra tratra ireo efada raha toka tafaporitsaka ny 3 ambiny. Tratra teny amin'ireo efada ny kiasa ny anafika cash point iray teny namontana ireo ny basy misy roa sy bala maromaro saika natanterany asaratsiny. Misy ny fiaraha-miasa tamina olona tsara sitrapo ny arahanay zany teto anivon'ny brigade criminelle mahakasika ny vaovao maro-potitra sambotra an'ireo olona izay nolazaina fa miodiody teo namontana ireo zany. Tratra tamin'izany ny olona anankiefatra miaraka amin'ny basy poleta anankiroa izay tena efa raitra dia raitra tokoa dia nytoy ihany ny opération moa zany filaza azy na hoe hetsika teto anivon'ny polisy. Taorian'ny fanadiadiana natao ireo jiolahy tratra ireo no nahafahana nahita ny namany hafa. Maraina ny 3 Novambra lasa teo tratra teny Ambojanahary Ambobao ny iray tamin'ireo jiolahy tafatsoaka. Ny andro teo ihany koa no nahafahana nahita ny toeram-ponena ny namany iray hafa mipetraka teny Mahamasina. Tonga teny an-toerana ny polisy nanao ny fisamborana azy ireo ary nanoro ny toerana izay fanefenan'ireo jiolahy ny basy ihany koa. Olona anankiray naman'izy ireo ihany izay natratrarana ty basy mahavava ity na ny AK 47 zany miaraka amin'ny boîte chargeur anankidimy sy bala misa raiky amin'ny 20 zany no tratra tany amin'ireo jiolahy ireo. Nangina tao ao ny fanafiana cash point raha toka izao mitady hiverina izao indray ny polisy pirenena izay manentana ireo tsara sitrapo rehetra hampandre azy ireo manoloana ny fikasana fanafiana ahafahana manakana ny tranga tahaka izao.
fa manao antso fijoroana vavolombelona ho an'ireo izay nahita na manam-baovao mikasika ny lozam-piarakodia nitranga ny maraina ny 20 janoary 2024 nitranga teny Analakely ny birao misahana ny lozam-pifamoivozana eo anivon'ny komisaria Foibe eny Tsaralalàna omaly no niparitaka ny rakitsary avy amin'ny caméra de surveillance izay nahafahana nahita ny fisehon'ny loza tamin'ny fotoana io moto iray no voadona ary nitsoka avy hatrany ilay fiara 4x4 nandona azy maty ilay mpamily raha ity fampitam-baovao niaraka tamin'ity antso fijoroana vavolombelona ity hatrany. Ity rakitsary ity no any sary nananana nahafahana nahita ny zava-nitranga marina nandritra ny lozam-pifamoivozana niseho teny Analakely tamin'ny 20 janoary lasa teo. Sary izay naparitaky ny OTME hatry ny omaly iantsony ireo nanatry maso na manam-baovao ka hijoro vavolombelona mikasika an-draharaha. Raha ity tahirin-tsary ity dia tany amin'ny 3 maraina latsaka 3 minitra tany no nitranga ny loza teo amin'ny arabe manelanelana ny hôtely Tripolitsa sy ny Glacier. Tsy nisy 2 minitra kory ny fifandonana teo amin'ilay moto sy ilay fiara 4x4 izay nitsoka avy hatrany ary tsy nisy fijanonana na fanovana hafainganam-pandeha fa nanohy ny diany niazo anandohana Analakely. Tsy mbola hita ny mpamily ilay fiara, torak'izany ihany koa ny fiara nentiny. Raha ny vaovao avy amin'ny birao misahana ny lozam-pifamoivozana eo anivon'ny komisaria Foibe ao Tsaralalàna nefa dia maty vokatry ity loza ity ilay mpitondra moto. Ny any fantatra dia niloko mena ilay fiara 4x4 nandona ary mitondra ny marika Toyota. Ny larana 03495 255 26 na amin'ny alalan'ny afatra manokana amin'ny Facebook no andraisan'izy ireo amin'ny ora rehetra ireo olona manam-baovao mikasika ity lozam-pifamoivozana ity. Fandray anjara amin'ny Carrefour de la formation des métiers et de l'emploi dia ny faefatra ny CNAM Madagascar ny 4 sy ny 7 novambra ho avy izao izay ho tanterahina eny amin'ny Alliance Française Andavamamba hisy ny fampahafantarana ireo tolotra sy fampianarana rehetra ho hitanao amin'ny CNAM amin'ny taom-pianarana 2022 sy 2023. Tsy ahivina fa ny CNAM Madagascar izay manao ny fampianarana ampitaindavitra dia azona diplôma-mpanjakana frantsay ihany koa. Isany koa nefa ny fandraisana anjara amin'ny salon de l'orientation de la formation et de la formation amin'ny renivohim-paritany Fianarantsoa manomboka ny 20 hatramin'ny 13 ny volana novambra ho avy izao amin'ny sedi Fianarantsoa. Ankoatra ny Fianarantsoa, Toamasina sy Mahajanga dia efa tafapetraka ihany koa ny antenne ao Diego amin'ity taona ity ny fampianarana izay misokatra ho an'ny mpianatra na ihany koa mpiasa rehetra manerana ny Madagasikara amin'ny alalan'izay antenne digitale izay. Nisy fiantraikany teo amin'ny toe-karen'i Madagasikara ny niatrehana ny krizy ara-pahasalamana Covid-19 nidina ny tany takalo eo amin'ny tseny iraisam-pirenena ankoatra ireo seha-piariana misy eto an-toerana tapaka fa hotazomina eo amin'ny 8.70 isanjato ny tany fanangana tahiry ary 5.30 isanjato ny tany fampindramam-bola apetraka ireo mba entina anamarina toerana ny vidim-piainana hatramin'ny taona 2022 raha ny fanazavany avy eo anivon'ny Banky Foibe ny Madagasikara. Nisy fiantraikany teo amin'ny seha-piariana rehetra ny krizy ara-pahasalamana no lalovan'ny firenena araka ny Banky Foibe ny Madagasikara. Ny ela ny tany fanondranana entana avy any ivelany sy ny fampidirana entana eto an-toerana. Tao anatin'ny herintaona nidina 2.30 isanjato ny tany fanondranana lavanila tany ivelany. Nidina hatramin'ny 3.25 isanjato kosa ny tany fanondranana kobalta raha 7.25 isanjato ny nikel. Na dia niezaka ny tany fatranentana naondrana tany ivelany azy ireo orinasa afakaba. Nidina 3.2 isanjato ny tany fanondranana entana. Raha ny sehatry ny fampidirana entana kosa indray, saika voakasika avokoa ireo sehatra rehetra. Anisan'ireo tena nitondra takaitra ny angovo, ny hena 4.20 isanjato ny vidiny ary 4.2 isanjato ny fenan'ny vokatra niditra teto Madagasikara.
fa olana etan'ny banky foibe ny Madagasikara ny fampianana ny tahirin'ny ariary ary ny fampitomboana ny tahirin'ny vola vahiny entina hanamafisana olona ny sandan'ny ariary sy hitazomana ny vidim-pianana. Ny elanelana zany fourchette tsy miova fa tsy novaina izy io satria zao alao mijanona amin'ny hoe 50 0,90 50 fa asina instrument hafa exceptionnel satria exceptionnel situation. Donc, les situations exceptionnelles de ametrahana ligne de refinancement exceptionnelle, mahatonga an'le ligne de refinancement à 4,97% ho an'ny PME, mahatonga an'le ligne de refinancement exceptionnelle 2,5% ho an'ny microfinance, exceptionnelle ihany koa les 4,97% ou atao amin'ny secteur orifère. Iena raika amby folo isanjato ny tahirin'ny ariary eo anivon'ny banky foibe ny Madagasikara raha toa ka hiakatra 420 isanjato ny tahirindreo vola vahiny eo anivon'ny banky. Voafehy ny fiakaran'ny vidim-pianana dia niazakazakaza ny fikatsoan'ireo sehatra asa rehetra araka ny banky foibe hatrany tao anatin'ny valanaretina coronavirus. Araka ny tantsy ny tahirim-bola iraisam-pirenena FMI, iena 4,4 isanjato ny tany arikarena faobe amin'ny taon'ity maneran-tany, 4,9 isanjato izany tamin'ny volana Jona. Ampina manokana ireo orinasa madinika sy ny banky eto Madagasikara entina miatrika ny krizy. Azadiny fa raha ohatra ka misy ny inflation dia ny mahantra indrindra no voadona voalohany. Tsy ny manana mihitsy no raha ohatra hoe misy inflation à 2 chiffres sanatria ny vava. Manana samy voadona daholo fa ny tena voadona voalohany dia ny mahantra indrindra ny kely fivelomana kely fitaovana fivelomana indrindra no voadona be indrindra ary zay no anisan'ny ametrahan'ny banque foibe ny politique monétaire io ary anisan'ny politique monétaire io ny fametrahana an'io corridor io. Ho an'ireo firenena mandroso sy ireo firenena andalam-pandrosoana manodidina ny 5,4 isanjato sy 3,3 isanjato izay fienan'ny arikarena faobe izay. Nisy fatiantoka 4,7 isanjato ny arikarena faobe ho an'ity taon'ity teto Madagasikara izay mbola ahina hatramin'ny 6,5 isanjato izany amin'ny faran'ny taona. Mikasa ampiasa ny fampindramam-bola mailaka avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny fanjakana malagasy amin'ny faran'ny taona sy ireo vola azon'ny banky foibe entina hanarenanaingana ny toe-karena. Natanteraka fifidianana ny amin'ny solontenan'ny fiarahamonim-pirenena ny avy eo anivon'ny voamera-pirenena mahaleotena misahana ny zon'olombelona eto Madagasikara na ny CNIDH mba ahafahan'ireo solon-tena ny fiarahamonim-pirenena ireo manatanteraka ny asany ara-dalàna. Nisy ny sivana sy ny fanangonana ny antotan-taratasy izay mikasika azy ireo ho an'ireo maniry ny ilatsaka hovidiana moa zany mazava ho azy. Ankoatr'ireo dia teboka marobe no napetraky ny voamera misahana ny fifidianana ho solon-tena ny fiarahamonim-pirenena. Ainara-Barso sy Idolphe Rakotsiny ainy. Ao anatin'ny fepetra takina sy ny masotsivana napetraka ho an'ireo mpirotsaka hovidiana solon-tena ny fiarahamonim-pirenena eo anivon'ny CNIDH ny traikefa sy ny fahalalana mahakasika ny tontolo ny zon'olombelona indrindra ny fiarovana izany zon'olombelona izany. 7 no nametraka taratasy filatsako hovidiana ka ny 420 tamin'izy ireo no nahafeno ny masotsivana ka tafiditra ao anaty lisam-pifidianana voalohany omaly avy amin'ireny vohim-paritany miisa 4 eto Madagasikara. Veriko kely angamba tao anatin'ny candidature 720 dia 420 tamin'izay no voaray satria hita fa nanaraka marina tokoa andreo masotsivana napetraky ny lalàna. Masotsivana napetraky ny lalàna anisany dia ny traikefa sy ny fahalalana mahakasika ny tontolon'ny zon'olombelona, tsy tontolon'ny zon'olombelona ihany fa fiarovana mihitsy ny zon'olombelona. Ankoatr'izay, notsindriana manokana ihany koa ny fanadihadiana ny fitondran-tenan'ireo mpirotsaka hovidiana tsirairay. Nisy mihitsy fitsirihana ifotona sao olona efa nahitana ayay mahakasika ny resaka fanodikodiana-bola na resaka hafa tsy mangarahara. Tsy ho tafiditra ao anatin'ny CNIDH ihany koa ireo olona manana firehana ara-politika. Dia izay koa zany anisany raisina tao anatin'ny fanapahan-kevitra tamin'ny asan'ny commission ad hoc ankoatran'ireo masotsivana hafa izay efa voalaza hoe tsy olo voafidy, tsy olona miasa eo amin'ny sehatry ny fanjakana,
dia farany a nisa masitsivana izay navesatra ihany koa dia hoe olona mandala tokoa izany hoe sata sy fenitry ny zon'olombelona izany hoe tena olona miaina ny zon'olombelona fa tsy vava fotsiny ihany sanatria hoe olona nao taribato filam-bavaka zon'olombelona amin'ny atoandro nefa rehefa misehatra hafa zavatra hafa mihitsy izay zany anisany. Mbola isivana maromaro indray hatrehan'ireo 420 voafantina ilatsaka hovidiana solotena ny fiarahamonim-pirenena ho an'ny CNIDH ireo mandra-pahatonga ny 17 Novambra, daty izay anaovana ny fifidianana dingana farany izay andraisana ireo solotena miisa 5 ka ny iray avy amin'ny fikambanana miaro ny zon'ny ankizy, ny iray avy amin'ny fikambanana miaro ny zon'ny vehivavy, ny iray avy amin'ny fikambanana miaro ny manana fahasembanana ary ny roa farany avy amin'ireo fikambanana miaro ny zon'olombelona amin'ny ankapobeny. Miamitombo hatrany kosa ireo mpikaroka raokandro malagasy mifaninana mamokatra fanafody fanasitranana maro isan-karazany amin'izao fotoana manomboka miparitaka manerana nosy ihany koa anefa ireo fanafody ireo ka lasa misy manararoatra misandoka amin'ny anaran'ny mpamokatra hafa. Anisany nanao fanambarana ny amin'izany ny fitrama izay milaza fa niarana izay fisandohana anarana izay amin'ireo fanafody izay tsy novokarin'izy ireo akory ny andindiny no entiny aina rabarososy rivonirina tekaleo. Manomboka miparitaka manerana ny nosy ireo fanafody maro vokarin'ny mpikaroka raokandro malagasy amin'izao fotoana. Tao anatin'ny fisinivalana retina Covid-19 moa no tena nampiroborobo ireo mpikaroka fitsaboana nentim-paharazana ireo. Ankehitriny anefa nitombo ny famatsian'ny olona ireny fanafody ireny ka lasa mahatonga ny sasany alaim-panahy isoloky ny anaran'ireo mpitsabo malagasy hafa amin'ny fanafody vokariny. Nanao fanambarana ho niaran'izany androany ny fitrama. Iray ampisehoako anareo ty aparitaka tsy zao ny tavoanginay aloha. Dia amin'ny fatry carion amin'ny resakanina ty zao tavoangy atao ohatry zao dia rehefa mametraka azy dia sarona fanta zavatra tsy lozika mihitsy zany. Fa kasite professionnel amin'ny asanay zahay azo antoka tanteraka rehefa mpitsabo malagasy fitrama iraka Madagasikara garantinay tsy olona tonga eo aminay fa manana voka-tsoa lehibe. Zay ihany napetraka izay tena mampirisky. Manangana daholo isaky lelakelan-trano fa tsy problème zany fa aoka kosa mba tena hipetraka amin'ny etika deontolojia anao ary tena mpitsabo tokoa ianao. Milaza ho tsy tompon'andraikitra velively amin'ny voka-dratsy ateraky ny fisolokiana ny fanafody vokariny ity fitsaboana malagasy iray ity. Nahazoana lalana sy ara-dalàna avokoa mantsy ny famohan'izy ireo ny fanafody vokariny. Manaraka ny fenitra toy ny fanao ny mpitsabo rehetra ihany koa ny fandraisany marary sy ny fanomezana fanafody sahaza azy ireny. Fa izahay tsy manakana na iza ka malagasy te hitsabo. Zay koa voninay faninana eo amin'ny sehatry ny asa rehetra zay apetraka fa izay kosa dia mametraka hoe aoka tsy tondra ny anara mpitsabo malagasy fitrama. Zany na ho resaka fanorana dia fanorana professionnel ny anay na massage professionnel fa tsy hoe fanorana makany amin'ny flasy firaisana ranofo na fanorana makany amin'ny fitsangajangana. Ny fanafodinay dia azonay antoka avokoa ny kalitaony rehetrarehetra ary tsy misy olona no tsaboina teto aminay ka afaka ilaza hoe tsy afa-po tamin'ny asa nataonay. Zay mahatoko ny fahaizan'ny ekipanay rehetra manerana Madagasikara fa kosa aoka ny anaranay tsy hosolokina. Ny fitrama dia mitsabo amin'ny alalan'ny otra sy ny zava-maniry. Manentana ny tsirairay araka izany mba samy hanady ady tsara ny fanafody ampiasainy sao izany indray no hitera-doza ho an'ny fahasalamana raha toa ka hifanehatra tokoa amin'ireo mpisandoka. Taoriny fiakaratsehatry ny tarika joary tao amin'ny plaza Ampeflo dia mahafaly ny canal 7 Ivantsy indray ny anolotra ho anao seho miavaka izay iarahana amin'ny bodo ao amin'ny plaza Atrano anatanterahana izany kabare izay ataony Zoma ho avy izao manomboka amin'ny 7 ora sy 30 minitra efa vonona ny anome fahafapo-ny mpanakanto raha ny fanazavan'ny bodo raha tonga nanatrika ny famerenana izay nataon'izy ireo androany ny mpanao gazetinay Biardina Razafindramanana sy Yanja Rakotoray. Santionany amin'ireo hira izay horentsika amin'ny Zoma ho avy izao ao amin'ny plaza Ampeflo izay nokalony bodo teo izay. Nafana ny famerenana ireo hira hokalony amin'io andro anomezana fahafampo ireo mpakafy tamin'ity androany ity.
tonga ny fotoana zay afahantsika miona tavana dia tsy afaka mbola mifandray tanana sy mifanohika sy mifamihana azy dia efa zava-dehibe ny fifankahitana amin'ny alalan'ny seho toy izao izay anisan'ny antom-pisian'ny mpanakanto ary indrindra antom-pisiko satria za tia misehatra dia ary tia miatrika anareo ihany koa dia faly ny fo ary ao koa zany fotoana zay elaela tsy niarahako tamin'ny musicien koa dia zao zay vao tena hoe mifankahita ary afaka tena hoe miaraka milalao iray manontolo dia miverina ao anatin'le mianoka na dia misy fahasarotany kely ihany aza satria ny manala an'izay tsy koko ny fito volana efa hoeri-taona zay tsy nirana zay dia anisan'ny enjakenjana kely ihany. Hiavaka ny kabare izay iarana amin'ny bodo amin'ny zoma alina ho avy izao eny amin'ny plaza Ampefilo, miavaka raha teo ny loha hevitra amin'ny hoandro. Nosafidiana manokana ny hoe tsy miova satria tia fotsiny. Seho voalohany iarana raha teo amin'ny bodo taoriny ny fihiboana. Ny tena mampiavaka dia vita confinement ny mampiavaka anankiray dia zay le fitetezana an'izay tontolo misy any bodo sy ireo mpakafy azy, ny hira izay niaraka taminareo nakasaovana nakaratsiana, ny hira ihany koa izay aty amin'ny album faraparany le tena ibahana zany le tany amin'ny album voalohany indrindra tena tany amin'ny voalohany indrindra dia zay zany anisan'ny tena tontolo mampiavaka azy dia izy vahiny. Tena ti facciai mampanantena seho miavaka i bodo amin'ny fotoana io. Misy ihany koa vahinina saina hiaraka ikalo ny hira na ahafantarana ny bodo hatr'izay. Ny zoma amin'ny fitora sasany manomboka ny fampisehoana dia amin'ny fitora sasany tsy diso misokatra mialoha ny vavahady ahafahantsika mipetraka ary mandray ny toerantsika araka ny fanandaminan'ny mpikarakara azy dia miandry anareo zahay aza tara fahanomboka amin'ny ora tsy diso isika. 3 alina ariary monja ny vidim-pidirana amin'ny kabare iarana amin'ny bodo. Mipetraka hatrany ny fanajana ny fepetra rehetra isoroana amin'ny mety hiparta ny Covid-19 mandritra ny fotoana ny fampisehoana araka ny fanazavan'ny tompon'andraikitra avy ao amin'ny Canal 7 Events ka anasana antsika rehetra. Atao anatin'ity sary manaraka ity kosa indray ianao dia entina manaraka ny vaovao avy eo anivon'ny Croix Rouge Malagasy izay mitondra ny fanadihadiana dokavaritra. La Fédération internationale de la Croix-Rouge a fait un accord avec la fondation Coca-Cola pour un financement de plusieurs pays dans le monde, dont Madagascar, pour appuyer les sociétés nationales et les ministères de la santé des pays affectés par le Covid. Ce qui importe le plus à la STAR en tant que représentant de la Fondation Coca-Cola, c'est d'apporter le soutien nécessaire aux agents de santé qui sont constamment sur le front, pandémie du coronavirus ou non. C'est pour cette raison que nous avons répondu à l'appel à donateurs que la Fédération internationale de la Croix-Rouge et du Croissant-Rouge a lancé. Nazo fiara-miasa tamin'ny Fondation Coca-Cola, ny Fédération internationale de la Croix-Rouge, mikasika ny ady atao amin'ny Covid-19 ary anisan'ireo Société nationale dimy ambin'ny folo ny Croix-Rouge Malagasy isitraka izany fanampiana izany ary miseho amin'ny endrika fanomezana fitaovana fiarovan-tena toy ny masque, gants, combinaison, blouse, bottes ary ny gel désinfectant. Ho an'ny Croix-Rouge Malagasy dia midika fankatoavana sy fahaiza-manao ary koa ny traikefa anan'ny Croix-Rouge Malagasy amin'ny ady atao amin'ity Covid-19 ity izao fanomezana izao iaditsika amin'ny valanaretina. Fananantsika volontaire misy hatrany amin'ny 8,000 eraky faritra 2020 ihany koa dia
fampiseholy zany a ny fahavononana tanteraka hiatrika izany valanaretiny izany. voalohanteny dia ny fisaorana sy ny fankasitrahana ny croix-rouge malagasy ny amin'ny fitohizan'ny fiarah-miasa sy ny fanohanana ny ministère ny fahasalamana amin'ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus. Nous faisons ici solennellement et officiellement la promesse d'un bon usage de tous ces matériels. Un grand merci à la Fédération internationale de la Croix-Rouge. Un remerciement tout aussi grand à la Fondation Coca-Cola pour sa générosité. Votre appui joue un rôle essentiel dans le succès de notre mission. Dia ireny no azan-tolotra ho anao tamin'ity androany ity ankasitrahany ianao nijery izany hatramin'ny farany ankasitrahana ihany koa ny ekipa rehetra nahatotosa ny fotoana tamin'ity androany ity mitoy ny fandarana eto amin'ny fahitalavitra Dream-in ny tena kosa mametraka ny veloma ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko. Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny Le JT. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté Le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Le dentifrice en shore nanolotra anao ny Le JT. Dentifrice en shore, nif salam, fiainana salam, amin'ny vidiny arivo ariary. Roapolotona ny kolokolona ny zanatsika. Nanolotra ho anao ny Le JT. Efa eninjato ariary zao ny singa iray a. Itel nanolotra ho anao teo ny Le JT. Itel série 16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa. Ny savony nosy no savony tena fampiasan'ny dokotera sy ny mpampivelona satria ny savony nosy no tena savony. Savony nosy nanolotra ho anao teo ny Le JT.